Aleo zany azavaiko kely ny programam-piainako a, satria ny olona zany mandray an-tendrony amin'le zavatra somotsomony hitany ato amin'ny Facebook a, de eritreretiny fa tena tsy manana vie familiale, tsy manana fiainana mihitsy aho zany a, fa de ty Facebook ty, satria ny olona tonga de le face émergente ny iceberg any ny hitany, de iny no anaovany jugement. Ka io misy le olona hoe Rijahery io a, miteny hoe ny gasy Suisse mankatsy macaron. Vahoaka zava aminareo any Madagasikara fa ny gasy aty Suisse zany a, tsisy zavatra ataony mihitsy afa-tsy fivavahana io. Ny lahady tontolo a, de lany any fivavahana any. Ohatra mipetraka Lausanne izy a, de mivavaka any Genève, sasany mipetraka any Annemasse, mivavaka aty Gland, de zany hoe tontolo ny andro mihitsy zany le fivavahana. De akoatra ny fivavahana isaky ny alahady a, de misy ny inona moa zany, ny chorale nataony zareo a, ny fivorin'ny STK, FKLSM, tsy haiko inona daholo nataony io, fa fiampiangonana. De misy ny gala évangélique, misy ny raharaha, tsy haiko inona daholo ataony zareo, fa misy zavatra atao foana iny weekend. De misy ny zaika be ataony zareo, mamonjy zaika be any Marseille, any Lille, any amrehetrarehetra any a. De zareo koa tsy mifandray aman'olona mihitsy a, na amy vazaha na amin'ininona, fa zareo le samy mpivavaka reo ihany no miaraka mitaritarika iny. Ka tsy haiko hoe zareo manana fotoana amin'inona se cultivevana reny. Tsisy miditra amy club sportif zany, tsisy manao mozika, na tsisy manao zavatra culturel mihitsy a, tsy manao tourisme, tsy midécouvrir Suisse mihitsy reo a, fa de io ihany ny ataony a. Ka le ohatrany hoe mifanambany le miteny hoe le ry tsisy anina, fa omeko ohatra fotsiny ny programmako anomboka zao ka hatramin'ny inona moa zany, weekend farany teo. Inona moa zany, ohatra aloha ny resaka heverin'olona fa hoe tsy miasa, tsy manao nininona, fa jereo zao ny inona moa zany planningako a. Androany le 12 io, miasa hariva, miditra amiro sasany io, de zao ny planning io hatramin'ny ina moa zany, hatramin'ny fin du mois io planning rehetrarehetra io. Zany hoe manao zavatra ohatran'ny olona rehetrarehetra, nefa de manao misy activité isan-karazany. De azareko aminareo ohatra hoe resaka namana ito zao, vo mandefa message zao le namako hoe: "Hi Joe, are you at home?" De za zany at home zao. Ty zany message tamin'ny androany ty o, de amy 11 sy 11 zao a, le message tamin'ny 10 sy amin'ny 11 latsaka fahefana, de hoe ao an-trano ve zaho izy a, de miteny aho e fa miditra amy 2 zany. Fa avy eo de hoe: "Are you working?" Ado zaho a, not now fa this afternoon. De nitasy de afaka misotro kafe kely ve izy le ry zany hoe aty le fotoana vonjevonjena misotro kafe kely ve? De hozy aho hoe de natsoko izy, de hoe atongava aty an-trano zany lah. De hoe aiza ny adresse? De nameko adresse, fa efa ny ina moa zany, bearbait efa novako ma tsy hitanareo ny adresse. De amy parking ny Bezoler, parking ny visiteur zany, de super vance. De zany hoe afaka atsasakadiny zany io, de fa tsisy fotoana zay fa misy olona hiaraka sotro kafe amiko. Akoatra zany a, de misy aiza moa zany blouse aiza moa zany lelike. Akoatra zany de misy fiarahamonina miaraka amy vazaha koa. Akoatrany hoe misy namana vazaha, de misy ny club ny inona moa zany, volleyball. De omaly, inona moa zany, omaly a, ty zao misy message tamin'ny samstag tamy sabotsy teo a, de amy montako zay izy a, le Cynthia milalao farany a, de wir spielen bis 21:45, hoe amin'ny 9 sy fahefany ny farany milalao a. De avy eo a misy apéro satria andeha izy ho Cynthia. Zay hoe le volleyball tsy hoe milalao fotsiny a. Fa misy firaisana, firaisana inona moa zany, misy fiarahamonina zany anatin'le izy ein, de manao apéro an, zay sind auch eingeladen ein, Vreni. Misy vie sociale ankoatra ny namana teniko teo an, ankoatra ny inona moa zany ny club volley-ball de misy ny famille, aiza moa izy teo. Misy ny famille je suis bien satisfait tamin'ny week-end de nous avons passé de bons moments tamin'ny week-end teo, zany hoe omaly alina zany an niaraka apéro niaraka tamin'ny mpanao volley, androany miaraka misotro kafe amin'ny ba bandy akama vazaha de tamin'ny week-end niaraka ni-passer week-end tamin'ny tamin'ny la famille. De ndraso omeko kely ny tepatepany ny tamin'ny tamin'ny week-end. Nanomboka hatra tamin'ny ty. Niaraka tamin'ny famille zay an, de nanao nandeha tany amin'ny salle de jeux, niaraka ny salle de jeux an, de niaraka nilalao niaraka tamin'ny ankizy an, io niaraka tamin'ny ankizy an, tamin'ny week-end teo hitanareo za tany Paris tamin'ny week-end teo an. De après ny jeux de niaraka nisakafo, niaraka nisakafo izay, de rehefa vita ny famille, rehefa vita ny famille an, de na nandeha tany amin'ny inona moa zany lapa Iventy aho, io ny revy niaraka tamin'ny baobab, jereo hoe chargé be le fotoana, niaraka tamin'ny baobab aho, de avy eo aho nandeha natory tany amin'ny hotely aho, de. Avy eo aho omaly an niditra niasa eo tany am-piasana. Zany hoe week-end niaraka tamin'ny famille an, niverina niasa de ny club volley-ball de ny namana vazaha de inona koa zany moa zany ny ankoatr'izay an, eh hazavana aminareo fotsiny hoe serré be. De androany fotsiny. Avy nisotro kafe amle le le namako teo iny an, rehefa avy eo an de manana rendez-vous an. Amin'ny support ny izy moa milieu, milieu application enregistrement photo an. De misy support technique ny inona moa zany support technique ny milieu a no manao rendez-vous ana androany am 12, zany hoe zao zany am 11 aho zao miaraka misotro kafe am namako am 12 aho de 45 minutes miaraka am support technique ny le logiciel anazafana ny logiciel hoe setup ozy installation le media connect face device for immediately develop workflow de Mangataka izy hoe inona moa zany manazava zao zavatra tokony ataonao alohan'io conversation io ah. Zay zany io ka nareo mieritreritra hoe tsisy zavatra atao ah, be dia be zavatra atao fa tsy hitanareo fa le manao publication mitsipitsipy fotsiny iny fa resaka gasy zany tsisy zavatra ataon'ny gasy na ny kely ity zay.